Miarahaba antsika, miarahaba ny mpiray tanindrazana tsy ankanavaka izay manaraka ny resadresaka izao. Saika tsy hanao an'izao fitafatafana mivantana izao ny tenako kanefa malahelo, mahatsapa maharary aho fa mpiray tanindrazana, vahoaka malagasy aho. ary tompon'andraikitra ihany koa matoa misolo vava ny vahoaka malagasy amin'ireny zavatra nandalo tamin'ny omaly ireny nandritra an'ireny sommet izay natao tamintsika taty ireny. Tongotra vakivaky izany sady marary no mahamenatra no nisy. Fahafaham-baraka. ho an'ny filoham-pirenena, ho mazava ho azy ho an'ny vahoaka malagasy tsy vaky volo ireny zavatra ireny. Zavatra roa no ifampiresahantsika eto ary tsy ohatran'izay. Fahafaham-baraka hoy aho ary angambany na ny jamba nahiratra ny omaly na ny marenina lasa naheno na ny moana lasa nahay niteny amin'ireny zavatra nandalo mahakasika ny intervention izay nataon'ny filoha frantsay sy ny intervention izay nataon'ny filoham-pirenena malagasy. Resahiko izay zavatra izay satria tena mibaribary fa tena tsy misy dikany, tsy misy fotony, izay angamba no ilazana ny vahoaka malagasy. Araky ny fitenenana manao hoe valalan'ny alika na tsika tompony tsy tia azy. Ahoana moa no afahantsika mieritreritra fa tsika rehetra rehetra zao, ny manan-tsaina, ny mahalala fa hoe sambatra isika vahoaka malagasy ao anatin'ny fahantrana. Izao fahantrana iainantsika zao ve dia fahasambarana? Azo saintsainina izany zavatra izany sa hoe bon, miteny fotsiny izy an, mieritreritra hoe miteny frantsay dia eritreretiny fa tsy ho hain'ireo malagasy ireo an, satria ny ankabetsahany dia bado tsy nianatra dia afaka milaza izay zavatra lazaiko aho amin'ny teny tsy fantatra fa tsy hisy alalan'izany. Ka zay zavatra zay zany no nahatonga ahy hoe tena hoe na ny zavatra ho lazain'ny filoham-pirenena ara tsy hainy, tsy lalany akory, na mahalala izy fa tsy te halala fa faly nisehoseho maneran-tany fotsiny hoe sambatra ny vahoaka malagasy. Fanontanoana iray fotsiny no apetrako aminao Andriamatoa Filoha hoe inona ny antony nahatonga anareo mianakavy nanary ny zom-pirenena malagasy? Fantanao tsara fa tsy mandroso Madagasikara, fantanao tsara fa tsy misy ho aviny ny firenena malagasy, zay no antony nanarianao ny zom-pirenenanao. Mazava ny teny izay nolazainao fa hoe noho ny ho avin-janako no nahatonga ahy naka zom-pirenena frantsay. Fanontaniana adaladala sady mendrika vazivazy no apetrako eto. Inona no nanakana anao tsy nangataka fa averina ho departemanta na angatahina ho departemanta frantsay ny firenena malagasy? Madagasikara izany. Mba samy hanana ny hoaviny tsara ny vahoaka malagasy. Hanana fianarana maimaimpoana, vatsim-pianarana ho azon'ireo mpianatra eny amin'ny ambaratonga ambony, hahazo fitsaboana maimaimpoana, hahazo asa maimaimpoana, hiaina ao anatin'ny fanajana ny lalàna sy ny zon'olombelona mitovy amin'io firenena izay nakanao zom-pirenena io. Matoa narianao ny zom-pirenenao fantanao Mahafantatra anao aho fa tsy alehany ny firenena malagasy ary ny porofoinao ny maly izany Andriamatoa Filoha. Ireny fanambanimbaniana nataon'ny filohantsika ireny izany aza gaga nareo raha ohatra ka ny filoha frantsay milaza fa hoe ity nosy ity izany an, ireo nosy manodidina dia ho tantanintsika miaraka. Na heveriny tsy vitantsika mitantana an'io nosy io samirery an, na heveriny ihany koa raha ohatra ka omeny fahefana feno isika hitantana an'io nosy io dia ho amidintsika any amin'ny firenena izay mety ho fahavalony satria manankarena Madagasikara. Fa ireny fanambaniana sy teny navoakan'ny filoha frantsay ireny tsy vaovao. Efa nisy ny fifanakalozana, fifampiresahana tamin'ny 2019, 2020, alohan'ny 26 juin io izy nambaran'ny filoham-pirenena antsika hiverina amintsika Nosy. Tsisy zavatra vaovao tsy azontsika ny Nosintsika. Izany hoe efa nisy comité natsangana teo, aiza io comité io ary inona ny zavatra vitandreo dia mazava ho azy fa fandaniam-potoana, fandaniana lera io resaka fananganana comité mixte io, izany hoe efa any izay adihevitra izay fa ho very an-jambany io nosintsika io. Zaho aloha raha ny hevitrako manokana dia izao, tsotra, tsy maika amintsika aloha ny fahazahoana nosy io, reo nosy manodidina reo raha amin'izao, raha izao fitondrana mijoro izao, satria fantako fa ho avidiny io. Ireo izay rehetra rehetra ato amintsika anie, ireo fananantsika rehetra rehetra ato anatiny anie avidindreo amin'izao fotoana izay fampiresahantsika e. Ka manahy aho raha ohatra ka azontsika amin'izao fitondrana izao mazava ho azy tsy maintsy ho avidindreo. Raha avidindreo amin'ny lafrantsa moa izy, izay koa zavatra hafa izay, fa inoako izay azahoandreo vola dia efa ahafahandreo mivarotra an'io. Tsisy zavatra azo atao amin'izao raha mbola fitondrana izao ary tsisy zavatra azontsika antenaina. Vita iny fandraisana an'iny sommet izay natao tamintsika taty ireny fa amiko tsisy zavatra miova eo fa ohatran'ny fanao andavanandro fotsiny. Hoe anjaran'i Madagasikara moa nandray an'iny sommet iny dia izy iny nahitantsika tombony ihany izy satria lasa madio Tananarivo, vita ny lalana rehetrarehetra ao Tananarivo. Antenaiko ho tohizandreo izay fomba fiasa izay fa ny zavatra mampalahelo hoe ao anatin'ny fihatsarambelatsihy tanteraka no hifampitondrana eto amin'ny tany sy ny firenena satria ireo vahiny ireo no mahatonga anao manao zavatra tsara ny firenenao fa tsy noho ny ireo vahoaka malagasy. Mazava ho azy fa tsisy iraharahianao izany vahoaka malagasy izany, tsisy fijerevanao ny androaniny ary ny ampitson'izany vahoaka malagasy izany. Zay izany no zavatra tiako ampitaina amintsika, tsy ho halavaiko ny resaka fa henatra, henatra, henatra tsy roa aman-tany no loloavintsika vahoaka malagasy. Na ny fanjakana kômôrianina aza nahavita nangataka ampahibemaso, nitaky ampahibemaso ny fiverenan'ny nosindreo, eh, Mayotte izany. Nefa raha ohatra ka mba kinga koa ny filoham-pirenena antsika mba nitaky an'io Mayotte io satria betsaka ny gasy mipetraka ao ary inoako fa maro mihoatra ny Mahorais ny gasy mipetraka amin'io nosy io fa nony zay antsika fa tsy hiresaka an'izay fa passé zay. Fa henatra ho antsika indrindra ihany koa ny foloalindahy malagasy koa. Tonga eto aminao ve ny firenena anankiray dia mibodo ny taninao dia tsisy fifampiresahana mazava fa dia fifamendrofendroana no hita. Tsisy hoe aa haverina aminareo amin'ny fotoana mampety azy fa ho tantanintsika miaraka. Angaha misy fananan'ny frantsay ka tantanintsika miaraka? Io ange efa fananantsika acquis io e! Efa nisy résolution mahakasika an'io fa tsy hoe zavatra mbola iadivana, efa lalàna iraisam-pirenena no mametraka ho an'ny Malagasy izy io fa nony izay firenena tody Madagasikara, firenena malemy Madagasikara, Tsy vitan'ny mahantra ihany fa malemy ara-tafika, ara-piadiana ihany koa. Zay no tokony hatonga saina ny tsirairay eto hoe ity monde iainantsika ity dia monde feno fiatsarambelatsihy. Tsisy olona mifankatia zany eto, tsisy firenena mifankatia zany fa ny firenena tsirairay dia samby mitia ny firenena izay misy azy. Tsy possible zany frantsay ho tia malagasy zany. fa tsy maintsy ny Malagasy ihany ho tia an'ity Madagasikara ity. Ka noho izany, ialana ao anatin'ity fahantrana ity no tanjona voalohany. Mazava tenin'i Macron iny ary tsy tena teny feno fahamarinana iny hoe 80 pour cent anareo anie ka mahantra e. Mifono zavatra be dia be iny hoe mahantra anareo tsy afaka mitantana an'io fanananareo ireo, harenanareo ireo fa tantaninay. Mahantra anareo a, tsy afaka hiady aminay, tsy afaka hifandona aminay, metimety aminareo mangina, metimety aminareo mipetraka, dia ndao nareo mivavaka, mivavaka tsy arahan'asa foana, ataovinareo isan'andro a, fa tsy ho azonareo io nosy io. Mitaky fahatongavan-tsaina ny tsirairay zahay. Ny mpiray tanindrazana tsy ankanavaka, indrindra fa ny foloalindahy malagasy izay efa very ny fatokisan'ny vahoaka malagasy azy. Raha tokony ho izy, ny démonstration de force no ataontsika mipetraka amin'ireny nosintsika ireny. Ametrahana tafika malagasy ireny, ametrahana mpiray tanindrazana malagasy ireny, ahafahantsika mitaky azy amin'ny fomba feno fahendrena sy fahasahiana fa tsy vitantsika zany. Hany ka manahirana anareo mpitandro filaminana, ny foloalindahy dia hanery ny mpiray tanindrazana aminareo. Hamoritra ny mpiray tanindrazana aminareo. Jereonareo amin'izay nefa le fahafaham-baraka ho antsika Malagasy rehetra, voalohany ianareo, ianareo no afa-baraka alohanay, satria ny fanjakana frantsay miteny hoe ianareo malemy, ianareo tsy maharesy anay, ianareo tsy matanjaka, fa mbola mahantra nareo, satria mbola miandry fanampiana avy any amindreo na fampitaovana zany na ara-bola. Tokony mahatonga saina zay amerenana ny fitiavan-tanindrazana. Fa zavatra ohatran'ireny dia miendrika fanambanimbaniana ny mpiray tanindrazana rehetra rehetra tsy ankanavaka. Zay no mampilaza ahy eto fa filoham-pirenenantsika sady tsy menatra amin'ny veta-tenany izy, manala-baraka tena, manala-baraka antsika mpiray tanindrazana rehetra rehetra. Mahasahy milaza izy fa hoe sambatra tsika na dia ao anatin'ny haizina, na dia ao anatin'ny fahantrana. Tsy fantako na hadalana, tsy fantako na hoe fanambanimbaniana fa anjarantsika tsirairay no mieritreritra an'izay hoe ahoana izany fahasambarana ao anatin'ny fahantrana izany na fahantrana ao anatin'ny fahasambarana izany. Aiza no misy antsika? Tena sambatra marina ve tsika sa atao kilalao ohatran'ireny? Ny olona koa rehefa mahay miteny isan'andro, rehefa mieritreritra ny tenany mahay mandainga dia farany izy ihany no alainy tenany baraka maneran-tany. Tany amin'ny TV cinq monde izy nanao an'izay intervention izay, iarahantsika nahita fa niteniteny foana izy nandritra an'izay fivahinanany tao anatin'ny station TV cinq monde izay tamin'ny omaly. Izay moa izany ny resaka tiako ampitaina amintsika vahoaka malagasy rehetra rehetra. Samia tsika maka lesona, ovay ny fomba fisainanao. Ny mampitabataba anay isan'andro eto dia ny tombotsoantsika rehetra rehetra fa ny olona tsy hiahy antsika, olona tsy hitsinjo antsika Ahoana moa no ametrahantsika fitokisana aminy? Za miteny foana io filoham-pirenenantsika io ah tsy hitsinjo antsika zany io. Efa nariany ny zom-pirenena maha malagasy azy. Miasa ho an'ny tenany sy ho an'ny fianakaviany sy ireo namany sy ray donak'afo aminy no ipetrahany amin'io fitondrana io. Fa rapitso rapitso ah rehefa tonga ny tsy mety ah miala izy mianakavy ary tsy hiverina eto intsony. Tsy sahiny io. Raha miarina ty firenena ty tsy sahiny hiverina amin'ity firenenantsika ty. Matoa izy manao variboba ny fananantsika reo, tsy ho namantsika eto. Ka aoka lahy, mitandrema tsika, mijoroa tsika fa ny ho avintsika sy ny taranaka amam-parantsika potehin-dreo amin'izao. Zay fotsiny no hafatra ambarako androany. Hanamafy an'izay hoe fa zavatra nandalo rehetra rehetra reny dia iny résultat. Zany hoe nosintsika io zany tsy ho azontsika moramora fa amin'ny alalan'ny fitakiana, amin'ny alalan'ny ady. Zay, rehefa tsy mahantra nareo, zay dikan'ny tenin'i Macron, rehefa tsy mahantra nareo takionareo nosinareo. Efa manana ny poids tsika tsika amin'izay. Fa tsika amin'izao tsy manana poids. Tsisy zavatra ilan'olona antsika satria mahantra, fadiranovana, mangataka eto tsy aroa, zany no fiveloman'ny firenentsika. Tsy manankambo, vahoaka tsy manankambo, mpitondra tsy manankambo, zany no misy amintsika eto. Ka rehefa tsika tsy manankambo zany dia adalain'olona ohatran'ireny. Dia mbola misy mitehaka ihany. Zay angamba anefa mety zay angamba no azoko resahina fa raha ny hatezerako dia mihoatra an'izao ny zavatra tokony holazaiko fa tena tsy izy tsy izy tsy izy zavatra nataon'ny filohantsika ary ny fanginan'ny manam-pahaizana rehetra rehetra manam-pahalalana manam-panahy amin'ity firenena ity efa ahakivy. Tsy Andry Rajoelina mihitsy no dictateur fa ny hadalantsika maro tratran'ny be manaiky isika rehetra. Zay ny zavatra misy. Tsy andry mihitsy ny dictateur. Tsy dictature no iainantsika eto Madagasikara fa ny hadalana efa mahazo antsika mianakavy. Zay mifoha vitsy an'isa ary mbola esoina koa. Fa isika rehetra miraviravy tanana ka tongava saina tsika, reny ny zavatra hitantsika, reny résultat hitantsika, inona koa no antenainao? Zay angambany fa misaotra antsika jiaby.